Rehefa tsikaritra ny fitovipijery dia hatrany amin'ny 70 any ireo solombavam-bahoaka nalotoena namonjy ary niara-dia tamin'ny antoko Patram manana tanjona izy ireo anatin'izao fivondronana izao. Solombavam-bahoaka mahaleotena misa 70 avy amin'ny faritra maro manerana nosy no namonjy ny antokon'ny mpiasa malagasy na ny Patram. Mbola voapahany fotsiny ireo hoy Andriamatoa Randrianarivon'i Celestin Zandriny. Pandrina nasionaly ny atoko fa mbola misy solombavam-bahoaka hafa hiara-dia amin'ny atoko atoato araka ny taratasy fisoratana anarany eny ampelatanany. Nilaza ny hamenin'ny fepetra amin'ny fanondorana praim nitra tokoa ny antoko Patram. 20 ny isan'ny depute indépendant hiditra Patram. Mahakasika ny praim nitra moa dia io fantatritsika tsara ny aleo angamba mba tsy andeha lavitra le fisimisy anara fantatsika tsara fa nyandrena praim nitra fa misy majorité de diavina filom-pirenena zany de efa mazava tamin'io mitady ny majorité izy a ary manaraka tsara nefa zay voalaza ny lalàna misy hatrany amin'ny lalam-panirena koa dia zay io aloha de milaza aminareo fa andray anjara zany a ny Patramba amin'ny fanolorana ny zay io praim nitra. Matoa namonjy ny laharan'ny Patram ireo solombavam-bahoaka mahaleotena dia misy ny foto-kevitra iraisana hoy hatrany Andriamatoa Randrianarivon'i Celestin. Nampisehony fahavononany anohana ny fampiarana ny hifandaharana safampandrosoana ny firenena any hifilora-jaonary mampianahery ny Patram.